arabaina sady ankasitrahana isika rehetra izay manaraka ity fandarana ity omaly hitanareo angamba reny mivoaka dalao ho asitsika fendraka na récapitulation kely kasika an'ireo ekipa izay tafiakatra nisan'izany Liverpool sy Bayern de Munich. Ny ankoatr'izay ihany koa dia manana lalaotsika jour J androany resahana kely mikasika ny PSG sy ny ekipany Real de Madrid izay ohatreantsika rehefa avy eo izay rehetrarehetra izay inona tsara fantarina. Arabaina ianareo izay manaraka ity fandarana ity tahaka ny mahazatra sokafintsika avy hatrany ao anatin'ny 450 loha mialohan'ny zavatra rehetrarehetra ny fandarana. Omaly mba asiana tsiaha kely satria tamin'ny herinandro nisy olona anankiroa nahavaky ny 450 mety mino hoe misy ny sasany aminareo mila azy ity. Noho izany ary ny 450 tsika omaly talata tamin'ny fitoro hariva dia nahitana ny 7 25 34 50 535 andihany fa valo amin'ny telopolo sy valonjato kosa dia nitondra ny 13 19 20 24 30 tafiakatra hatramin'ny 56 797 620 ariary ny jackpot tsika ho an'ny 535 5 mbola mijanona 20 millions d'ariary kosa ny 450 mirary soatsika izay mankafiny Lotobet. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Andao vertsika tsy misy instru hahenona azy Ok are. Ponko bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Ponko rose, jaune, vert, nareo manampy dia ny fetisy manao cœur. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Hey, sambatra izy niomba fianandrazam-bolide mety tsara. Presto Bet, ny fianakaviam-bendreo karatra kikisana ny tonga eto Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Hey, sambatra izy Mahazo, sambatra ery. Mialohany hanomezanareo ny programme ny course atsika rapitso alakamisy dia fantaro tsara fa ny course izay omenantsika eto dia misy ny antsoina hoe masy malagasy zany hoe eto toerana misy ny masy commune internationale ka ty programme anankiray ity zany dia afaka ilalaovanareo fa manana safidy fotsiny nareo rehefa tonga amin'ny fotoana ilalaovana any amin'ny point de vente any amin'ny site web hoe lalaovinao amin'ny masy malagasy io sa amin'ny masy commune internationale izay fantaro tsara fa afaka ilalaovanao ihany koa izy roa tsy mampanina mihitsy izany iaraka risika 5 loha ny adivana ny amboarany Gascogne eo ambony toerana marindrano rehefa 2 metatra arahantsika amin'ny efatra ora latsaka 10 minitra eto Madagasikara 90 ny isan'ireo mpiazakazaka ao ankavino ahitantsika ny fefy andao ary arahano amin'ny réunion course 1 izany course izany. Base 1 Christian Soumillon 10 Forest Belle Chance Sakous 4 Stéphane Pasquier 9 Véron Arni 6 Maxime Guillon Outsider Sakous Denis 2 Christian Demoro 11 Gallo 7 Benoît. Attendez mianareo miatehatra amin'ny 15 Ediardouin 12 Bessigné Arni 14 Madamette mety anahirana ireo. Reto kosa nita fa anisany mamiratra ao anatin'izany dia 9 Véron 1 Christian Soumillon Arni 10 Forest. Rui tondra ny lahana fadimy nahazo ny coup de cœur atsika iverina fa mety ho fahatelo izy ny voalohany dia ngamba ny 10 ny aorinany ao dia ny 4 ny fahadimy kosa dia ny 6 ary eo alohany ao ny 1. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20.
Tady fa arivo ariary dia afahanao milalao amin'ny Sportibet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra mojamoja tanteraka kosa ny Red Bull teo alohany ry zareo Bavarois resy tamin'ny isa 7 no iray be zao Salzburg tamin'ny lalao fanandrinana tamin'ny Bayern tamin'ny Halle. Lewandowski nanao triplé tamin'izany fotoana izany ary tao anatin'ny minitra fohy de fohy nanaovany triplé izay marina tsara fanondrotan'ireo de penalty avokoa izany. Dia tafiakatra aloha zany ry zareo Bavarois fa ny Liverpool nandisy fanantenana ny besiny maro omaly satria dia nisaraka tamisa aotranoray teo amin'ny Milan zay Milan naresy tamin'izay fotoana zay saingy rehefa atambatra kosa ireo score na hoe score cumulé zany tamin'ny lalao mandroso sy ny lalao miverina dia nandresy ihany zany ny Liverpool satria efa naresy roa ohatra izy tamin'ny match aller total zany dia ronoray ary dia ny Liverpool sy ny Bayern de Munich no tafiakatra hatreto. Annual kosa dia efa miara-miandry rehetrarehetra hoe itotonay zandray ny fandresena PSG sa Real de Madrid zay fataro tsara fa ny PSG efa nitarika tamisa rainy ohatra tamin'ny lalao mandroso raha mahatazona ady sala hatramin'ny farany ry zareo PSG mitazona ady sala dia avy hatrany dia mazava ho azy misokatra ho amin'izy ireo ny lalana. Real de Madrid kosa dia zay tsy maintsy manana tombo isa roa zay vao mety ho tafiakatra eo alohan'ny PSG. Mbappé teo aloha teo nisy sisindresaka hoe naratra 5 androany kosa dia mety tafiditra anatin'ny feuille de match ihany i Kylian Mbappé endrasany be some maro ireto trio reto araka zany Messi, Neymar, Kylian Mbappé fandona amin'ny Real de Madrid. Io koa ihany koa no proposena ianareo satria mbola afaka milalao ao anatin'ny site web ianareo amin'ny 12 ala manko ilay lalao. Raha zay manokana aloha maka ny Real de Madrid satria izy mipampiatrano raha ho an'ny Manchester City sy Sporting kosa dia mazava ho azy maharesy ny Manchester City satria efa nitarika 10 minitra izy ireo tamin'ny match aller izany. Dia raha samy tavavoaka Real Madrid sy Manchester City dia manana cote 2,9 isika raha ilalao amin'izany. L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. fa ino zany Fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny 10 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. afa ihano am bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261 sambatra izy mahazo sambatra ery. Apazahina tramosika fa misy ny ekipa zay tena nitondra fandresena betsaka indrindra tamin'ireo fivandonana rehetra amin'ny Ligue des Champions de Real Madrid izany ao arinany ao izay vao Bayern sy Barcelone. Real de Madrid zay manana 70% fandresena tamin'ny Ligue des Champions raha tokoa zany amin'ny Bayern de Munich sy ny Barcelone mitovy samy 20 amin'zato ny fandresena azony. Dia zay ihany koa ny resaka Sportibet avy hatrany antsika dia etsambikina ao anatin'ny l'autobet izay fahafantaranareo fa efa nisy ilay lalao vaovao efa narahantsika tao anatin'ny dokam-barotra teo ilay izy antsoina hoe Africa Million. Zao aloha dia hianaka tanteraka ao anatin'ny valin'ny jackpot ny 450 na 635 tamin'ny raika amby folo ora maraina dia nahitana ny 18 45 17 25 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 45 1 50 49 ireo vao tsapaka tamin'ny telo ry zareo 44 14 24 39 ary ny tamin'ny 10 ora hariva 31 46 2 1 zao antsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 18 22 4
11 6 eto mpamarana ny fandarana dia ny afatra faranay dia ny hoe Ramazo dia sambatra iria ekena hoe tsy mivola ny tena mahasambatra saingy kosa ny vola manampy anao anatanteraka ny fahasambaranao marana antsika rehetrarehetra mba nanataka riva mahafinaritra veloma tokoa